Fiavako malala ho tompo ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosa Kristy tompontsika. Amen. Sasao adio aloha dia hiditra any an-tompy. Sasao adio aloha vao miditra any an-tompy. Nomeritoko faharaky amby telopolo ny andiny ny faharaky amby roapolo hatramin'ny andiny ny fahaefatra amby roapolo. Sasao madio aloha vao miditra any an-tompy. Nisy baiko nomen'Andriamanitra ny Eleazara mpisorona rehefa nandresy ny Midianita tany anaty ny zanak'Israely tany anefitra, dia nobaikona mba handio ny tenany aloha izy ireo vao hiverina ody hiditra any an-tompy. I Eleazara dia nomena toromarika niaraka tamin'ny Mosesy any amin'ny nomery toko fa sivy ambin'ny folo ny amin'ny fombafomba arahana makasika ny fanadiovana na ny lalàna ny fanadiovana zany, dia ny fampiasana ny ombivavy kely mena tsy mbola niasa izay azo atao hoe mbola tamorako aza, tsy misy klema, tsy manatsiny. Misy dingana roa mazava tsara ny fanadiovana. Ireo izay afaka mahazaka ny afo, zany hoe zay rehetra miresista amin'ny afo, toy ireo firavaka rehetra na ireo ataontsika hoe ireo volafotsy, volamena, varahana, vy sy ny vy fotsy ary ny firaka dia diovina amin'ny afo. Rehefa jerena ny dikateny hafa dia koa ny voalaza ny dikateny ombonana ohatra hoe sedrao amin'ny afo aloha. Arak'izany te hitarika ny saintsika fa ny dingana voalohany arahana raha te hiditra any an-tompy dia ny fisedrana. Fisedrana izay efa novakian'i Jesosy Kristy lay, izay efa nosedraina tamin'ny fiainana. I Jesosy Kristy lay efa nisedra ny mafy, Jesosy lay nisedra ny azo fijaliana, Jesosy lay nisedra hatramin'ny fahafatesana azy, ka miantso ny mpanaradia azy rehetra koa manao hoe izay te hanaraka aoka izy andany tenany sy hitondra ny azo fijaliana isan'andro ka hanaraka. Ambara zany fa tsy maintsy sedraina izay te hiditra any an-tompy. Tsy maintsy mandalo fizahantoetra, tsy maintsy mandalo kapoka mahamay izay rehetra te hiditra any amin'ny fitsaran'Andriamanitra na ny tombon'Andriamanitra na koa le ataontsika hoe ny tanànan'Andriamanitra. Sedrao aloha izay te hiditra ho any amin'ny tanànan'Andriamanitra. Fa ny zavatra faharoa izay hitantsika tokoa dia izao manao hoe izay rehetra te hiditra any an-tompy dia diovina amin'ny rano fanadiovana. Ilay vovoky ny lavelona izay nisedrana ny ireo izay nodorana ampiana rano izay nalaina teny amin'ny rano mandeha no lasa rano fanadiovana. Ka raha vao mitenitsika hoe rano fanadiovana dia ao ambadika izany ny fisasana, ny fanesorana amin'ny loto, ny fialana amin'ny fahotana. Le hoe diovy amin'ny rano zany dia milaza ny amin'ny fibebahana izay takiny Jaona mpanao batisa taty aoriana, ny amin'ny alan'ny olona amin'ny lalany ratsiny, ny alany amin'ny fahotany, ny ananan'ny fanoloran-tena ho amin'ny fiainana vaovao, ka dia hanadio ny tena ny ala amin'ny ratsy rehetra izy ka hanaraka an'Andriamanitra. Izay vao afaka miditra any an-tompy. Izany hoe izany ny fidirana any an-tompy na ilay tompon'Andriamanitra na ny fitsaran'Andriamanitra
na le ataontsika koa hoe lay tanànan'andriamanitra de diovina indroa eny arak'izay hitantsika eto. Misy ny diovina mandalo fisedrana aloha ady mahamay, fa misy koa ny diovina tahaka ny fanadiovan'ny Jaona mpanao batisa ka esorina amin'ny fahotana. Ny madio no mendrika hiditra ny tanànan'andriamanitra, ny masina no miditra any atoby, koa izay rehetra ny fangaro ary tamin'ny fahavalo, izay tsy masina, izay tsy madio, izay rehetra ny fanerasera tamin'ny jentilisa de manadio ny tenany aloha. Raha fihaizana zany ry havana de zao, raha mangetaheta isika hiditra ho any an-danitra de tsy maintsy mandray ny fanadiovana, ny fanemasina isika, mandray ny fanadiovana ny tenatsika ao amin'ny Kristy isika. Fa ny rano teo amin'ny hazo fijaliana no hoe fananadiovana atsika, ny rany nitete no nanasanatsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ary akoatr'izay de tsy maintsy anaraka ny lalam-pijalian'i Kristy isika, izatra fahoriana, izatra fisedrana, ka na dia andeha maky ny afo sy ny rano ary isika dia ataon'ny Tompo mivoaka amin'ny fitahiana mahatretrika. Dia mampahery antsika ry havako fa ny fanadiovana izay lalovan'ny mpino dia dingana tsy maintsy hizorana fotsiny ihany izany, fa tsy andevona, tsy hahafaty, fa hanadio. Dia ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra, ho amintsika kosa ny fanadiovan'ny fanemasina. Amen. Ivavaka isika. Misaotra anao sy mideranao izay Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zokinay eo. Misaotra anao izay nanaiky hiasa ho anay, hiasa nanao asa mpanadiovana, nanao asa izay nanafaka anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Misaotra anao manokana izahay amin'ity andro anio ity afaka mitondra ny lotony fonay sy ny lotony fanahinay araka ny tenina hoe raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky somarin'Andriamanitra ka manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ndreto izay Tompo, diovy amin'nyindra fonao, sasao madio izay ho afakeloka, diovy izay ho afa-pahotana. Fa mametraka eo am-pelatananao ireo izay tsy salama, ireo izay lazonin'ny aretina, ireo izay mila famelan-keloka rehetra avy aminao. Amindrao fo Andriamanitra, ary aoka ny fanainao masina hiasa amin'izy ireny tsirairay avy. Aminaran'i Jesosy Kristy Tomponay. Amen.